de falindray miarabantsika rehetra tratr''izao fotoana androany izao azonao an-tsaina ve fa misy olona maty marobe manerina an'ity tany ity na de tsy nisy aza ny aretimandringana coronavirus de nisy maty foana teto amin'ity tany ity ary araka ny volazan'ny statistika dia maherin'ny ray isaky ny 2 seconde zany fitsika menakavy nahazo fahasoavana de velonaina somatsara tsy hoe tsika ny tsara na itsika ny mendrika fa noho ny fahasoavan'Andriamanitra ka de derain'Andriamanitra noho izany fahasoavana zany ary de arabaina amin'ny fomba manokana tafaonetindray isika menakavy androany amin'ity androany ity de tisarika ny saitsika kely eritreritra ny zanak'Israely niala avy tany Egypta nentin'Andriamanitra ary nanaovan'ny fanekena sy nampanantenainy ny tany tondra dronosy tantely teny an-dalana nefa de sendrany ranomasina mena ry zareo ary de nipetraka ny aya nipetraka ny tahotra satria ranomasina manjepizepy lalina ny teo anoloana ary nikitrokitroky ny soavaly sy ny fidobodoboky ny miaramila amin'ny farao aoriana namonjy azy ireo nefa Andriamanitra ary tafavoaka somatsara nandita ny maina teo amin'ny ranomasina mena ny zanak'Israely rehefa vita zany tonga terepita na telo ny onja miaramila amin'ny farao de velokira ny derin'Andriamanitra zanak'Israely ary de ao amin'ny Exodosy no ahitantsika an'izany andiny eo jerentsika Exodosy toko fa 5:10 ka ny 9:10 de toy izao ny vakiny amin'ny anaran'i Jesosy Jehova iza moa ny tahaka anao amin'izay Andriamanitra iza moa ny tahaka anao zay ankalazaina amin'ny fahamasinana de raina amin'ny fahatahorana mpanao fahagagana izany no hiran'ny zanak'Israely ary Miriam zay anabavy Mosesy mihitsy no nitarika ny vehivavy rehetra ihany koa nanao hira fiderana ary nidera ny laza an Jehova ho Andriamanitra ambony indrindra mpanao fahagagana de raina amin'ny fahatahorana de lasa fanao teo amin'ny zanak'Israely mihitsy nideran'ity Jehova Andriamanitra ty ary any amin'ny Salamo 4:7 ka ny 9:9 de izao mihitsy mbola hira ny zanak'Israely zay fa sendra tody fahoriana Salamo 4:7 9:9 de zao no voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy Andriamanitra anao kalazainy mandrakariva ary ny anaranao no dorena mandrakizay andeha anao tahaka ny zanak'Israely isika ankalaza n'Andriamanitra mandrakariva hideran'Andriamanitra mandrakizay satria na tsy hoe nandalo ranomasina mena novakina roa azy sika de azo antoka fa nomen'Andriamanitra fahasoavana narovany matovelona ny androany ka andao ary idera aminy ka amin'ity androany ity dia araka amin'ny chorale feo Advantista Soamanandrariny sika ny hira zay ataony dia klasika ary natao mivantana zany de nalaina sary de nomena antsika tamina concert anankiray fiderana an'Andriamanitra raha mifotsiny no anatin'izany klasika zany filazana ny zavatsoa nataon'Andriamanitra ny fahagagana nataon'Andriamanitra ny maizy an'Andriamanitra malehibe an'Andriamanitra ary mahafitiavana azy any ko izany ny fiderana tokony asandratsika mahakasika an'Andriamanitra raha andeha ary araka amin'ny chorale feo Advantista Soamanandrariny hiderin'Andriamanitra am'reto hira ireto ndawary
Saruvi, Famanja, Kisayande.
Jerusalem nanzu mafi lozo azama dahucha lozo uwe hamitsuda lozo uwe hamitsuda
Fanzakana, injua
Zavatra mahery rirano sy venty zavatra miova foana rirahona mahaelezo lavitrany rafiderana zy dera wandriamanitra wandriamanitra
Saotran'andriamanitra nay tsika androany fa nanana fotoana niderana azy niaraka tamin'ny feo advantista Soamanandrariny zay hitanareo eto. Ankasitrahana koa izy ireo ary ankasitrahany ianao niaraka niderin'Andriamanitra. Azo antoka ane fa samy nanana fahasoavantsika rehetra. Tsy diso anjara fahasoavantsika rehetra tamin'io Andriamanitra zay iankofatsika, io Andriamanitra zay tompotsika, ary io Andriamanitra zay diaraitsika io e. Ka raro ny loatra raha manokana fotoana tahaka izao sika, ary isaorantsika azy zany nanomezany an'izany fotoana zany. Ny avatra ao antsika dity raha mitopy any amin'ny zanak'Israely ny saitsika ary mianatra ny tantaran'ny zanak'Israely isika, dia azo antoka fa tahaka izany koa ny fiainantsika tsirairay avy. Ka izany no hanentanana antsika atao fiainam-piderana an'Andriamanitra ny fiainantsika. Na inona ataontsika aoko ho voninahitr'Andriamanitra zany, ary aoko ho fiderana ny anarany zany, satria izy no mendrika an'izany. Koa eto am-pamarana anary de maniry ny soa indray zay fa nomena Andriamanitra anao hatramin'izay hitoy eo amin'ny fiainanao eny mihoatra noho ny taloha aza, satria Andriamanitra tsy lany arena, tsy lany fahasoavana, ary manana ny fitahiana rehetra eo Andriamanitsika io. Minoy ianao an'izany de raha ho izy fa ho hitanao fa hita fifaliana ianao eo amin'ny fiainanao. De maniry sabata mahafinaritra ho anao indray, ary de manome fotoana anao raha sitrapon'Andriamanitra amin'ny herin'ny androany indray miaraka isika. Veloma ary tompoko.